Na tsiaro leo sa na ka polisy matepirina sy se tezany eny Ambatolampy ny fikambanana Rotary Club Antananarivo Botsiroito ka nitondra fanampiana. Torimatola vita foa amin'ny 25 natolotry ny fikambanana Rotary Club Antananarivo Ambotsiroatra entina ampitaovana ny tombo fitaizana ny zanak'ny polisy maty am-perinasa ao Ambatolampy. Ny commissaire principal de police Tsaramonina Ravony Jean Victor no nanolotra azy tamin'ny anaran'ny fikambanana amin'ny mahafolo lefitra azy notron'ireo mpikambana vitsivitsy tsy amin'ny CMS ny polisy nantanimora ny alatsinainy 15 septambra lasa teo. Nomariany fa asa fanasoavana ny tena maisoan'ny fikambanana izay tarihany ary efa maro nanaovan'izy ireo anty asa soa ity. Nisaotra ihany koa ny tena ny andreo malala tanana ny arany asa anatin'izany ny orinasa vita foaminy. Tonga teny amin'ny CMS Antanimora ihany koa ny governoran'ny distrika 9220 Andriamatoa Alain Katopsy izay manao fitsidihana ofisialy eto Madagasikara. Teo ihany koa ny governora lefitra amin'ny distrika 9220 dia Ramatoa Clara Ravoavy. Samy nanasongadina andreo asa sosialy izay ataon'izy ireo ato anatin'ny distrika amin'ny 9220 eto Madagasikara. Nandray ny fanomezana izay nisolotena an'Andriamatoa Minisitra ny filaminam-bahoaka ny commissaire principal de police Rakotondrafelo Herilanto Iangotina izay nanipika ny mahazava-dehibe ho an'ny polisy pirenena amin'ny fanomezana avy amin'ny Rotary satria tsy an'ny fianakaviam-bon'ny polisy irery ny fiahinany akany ny fitaizana kamboty navelan'ny polisy maty am-perinasa. Miantso ny fitohizan'ny fiaramiasa eo amin'ny Rotary Club sy ireo malala tanana nanampy ny avy amin'ny polisy pirenena.